Izay ny amin'ny vahoiny fa orian'ny fivoahan'ny valim-pividianana ben'ny tanàna sy mpanolontsaina kosa ny fividianana kômity pokotany ahitana ny sefokotany sy ny lefiny araka ny nambarany ravalotera Jacques Michael avy amin'ny vondron'ny fiarahamonim-pirenena groupement des organisations de la société civile dia ny didim-panjakana 5/6/78 no mbola manan-kery izay mametra fa tokony fifidiany ny fokon'olona maro anisa ao anatin'ny fivoriam-be ny mpokotany izay lehibe ny distrika no miantso azy vola ravoavy sy tsira kotoarso aorin'ny fivoahan'ny valim-pividianana ben'ny tanàna sy mpanolontsaina dia ny fividianana kômity pokotany sy ahitana ny sefokotany sy ny lefiny no dingana manaraka amin'ny fividianana araka nambarany ravalotera Jacques Michael avy amin'ny vondron'ny fiarahamonim-pirenena groupement des organisations de la société civile na GOSC nosoritany fa ny didim-panjakana 5/6/78 no mbola manan-kery mikasika ny fandrindrana sy ny asan'ny fokotany ary io lalàn'io dia mametra fa ny sefokotany sy ny lefiny izay mandrafitra ny kômity pokotany dia tokony fidin'ny fokon'olona maro anisa ao anatin'ny fivoriam-be pokotany izay ny lehiben'ny distrika no miantso azy. Efa iarahantsika malala moa izany fa efa namoaka ny vokatra mpividianana izay tsy ofisialy ny CNI ary eo am-piandrasana ny avoakan'ny tribinaly administratifa moantsika izany izao a dia mino aho fa miandry an'izay dolontsika mianakavy mpatoniana fa ny tsara fantatsika fa aorianany famoahany ny tribunal administratif vokam-pifidianana ofisialy ho amin'ny ben'ny tanàna sy mpanolontsaina dia iroso amin'ny fifidianana sy fokontany izay décret efa nivoaka tamin'ny 2000 décret numéro 2009/890 tamin'ny 2 juillet 2009 io décret io a tsara ihantsika mba hajery an'izay a décret izay fa fidina ny sefokotany dia anatin'ny 3 volana izy io no anatanterahana azy eran Madagasikara. Ny fidina ao anatin'io fokotany io izany dia ao ny sefokotany a dia misy ny adjoint fokotany a izay fidina fokon'olona izany ao anatin'ny fokotany tsirairay avy dia tsara fantatsika izany fa anjaran'ny anivon'ny distrika no mamoaka ny décision izany a fametrahana le sefokotany a tsirairay avy ireo dia eran Madagasikara io a dia tokony ho fantatsika anefa izay fa plus de 18 ans izany ny olona miditra ao anatin'izay ary olona tsy manana sazy na voaheloka any amin'ny ara-pitsarana. Manana raikitra goavana eo amin'ny fampandrosoana ny sefokotany ankoatra ny fampandehanan-drara ara-panjakana ny sefokotany dia manana ihany koa tamberina ndraikitra amin'ny fokon'olona ary manatontosa ny fandaranasa ny fanjakana sy ny ben'ny tanàna. Amin'ny hoe voafidy ny fokon'olona izy anivo ny fokotany misy azy a dia manana andraikitra bebe kokoa izany hoe engagement izany a eo anivon'la fokon'olona ny fidy azy ary manatanteraka ny programmana asa ny ben'ny tanàna izay voafidy a tao aorinany famoahan'ny tribunal administratif an'ilay reo ben'ny tanàna izay lanim-bahoaka reo dia ny anisan'izany moa izany ny fanatanterana ny administration eo anivon'ny fokotany misy azy a ary indrindraindrindra fanatanterahana ny programmana asa ny ben'ny tanàna sy ny fanjakana izay arahantsika mahita mitondra izany ary ao anatin'izay izany dia tokony anisan'ny tokony ho jerena akaiky izany reo se fokotany reo satria ireo any ny tena akaiky vahoaky mahita ny olana ifotina. Andrasana arak'izany izay fanapa-kevitra ofisialy mikasika ny fividianana kômity pokotany.